Manohana ny filatsahan-kofidin'Andriamatoa Edgard Razafindravahy ny antoko UDRC izay tarihin'ny minisitra ny rano Andriamatoa Reboza Julien. Etsy ankilany kosa anefa mbola hivory ry zareo avy eo anivon'ny GMMR ary mbola tsy nilaza ny fanohanany na tsia an'ity BTS ny tanàn'Antananarivo ity. Za tsy manan-kevitra ka. Ty vovonam-pirenenan'ny antoko tgv nge ty fa tsy an'ny GMMR e. Ka hanohana an'ilay candidat tgv ve ny GMMR? Vory ny bureau politique dia manapa-kevitra dia manome ny heviny. Fa za eto a nasaina hanatrika congres ny antoko tgv. Antoko mahaleo tena ny antoko tgv manana ny fanapahan-keviny a, tonga zay nanotrona tamin'ny fanasana. Nivory ny antoko GMMR. dia ny mpikambana amin'ny bureau politique sy ny conseil national dia hanapa-kevitra manoloana ny vokatry ny filan-kevitra ny vovonam-pirenena ny antoko tgv. Tsy ampiambambana no mandeha an'izay fa tena ny tanteraka ary tsy maintsy mandresy satria io no vokatry ny fikaonan-doha sy ny firaisankina amin'ny tolona rehetra naman'i Andry Rajoelina. Noho izany izany, vonona izay mangatsy ny alina izao hiatrika ny zavatra mety hiseho rahampitso. Manohana tanteraka ny Edgard Rakotovahy izany ny DRC iray manontolo.